Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Ankafaliana hatrany na rabanantsika rehetra mpanjoa sy mpanaraka ny lecture la voix de Madagascar TV MADA.COM sur radio MADA.COM. Betsaka ny olana fambolem-bary eto Madagasikara, misetra olana ny tontolon'ny fambolem-bary eto Madagasikara. Izany dia mifototra amin'ny fifikirana amin'ireo fomba sy teknika nentim-paharazana eo amin'ny fambolena. Amin'izao fotoana izao anefa dia tsy maharaka ny vava omana intsony ny voka-bary apakarina amin'ireo sopotra fantadaza atao anatin'ny voka-pikarohana raha nahitana ireto karazam-bary vaovao ireto izay matanty ireo olana sedrain'ny fambolem-bary hatrany nandritry ny taona maro toy ny tondra-drano, ny aretina sy ny bibikely sy ny sisa. Arao ny fanadihadiana izay nataonay. Dia ny voka-bary moa izany misy ny vary an-drano, misy ny vary tanety. Samihafa mantsy ny akoraka sy ny tanety, mahasolo samihafa ireo. Dia samy manana teknika, teknolojia. Era Madagasikara, arakaraka ny toetany, arakaraka ny toetr'andro, dia manana karazana maro sahaza azy. Ny randoma izany amin'ity zavatra ataonay ity dia raha ohatra ka tena omenao ny hoe tena dozy rehetrarehetra, ny teknika tonga lafatra rehetra, mety tonga hatrany amin'ny 8 tonna, 9 tonna isaky ny hektara zay. Fa tsy maintsy mijery keo anao mantsy le hoe ho zaka ny tatsaha, dia zay lafi ny ary ekonomika zay zany no jerena, dia manodidina ny 4-5 tonna ny hektara lisa. Dia tsy salasalana fa ny vokatra, ny vola miditra manatombo avy 3 eny na 4 iny. Efa miala daholo zay ny vidin'ny zezika, mikarakana ny tambany sy ny rehetra.